Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 30 jona 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy voalohan'ny volana jolay 2023 amin'ny 6 ora maraina. Entanina foana ho mailo ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, anorana malefaka. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Avon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2,6 metatra, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana miatoato, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja, 1,9 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana miatoato, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'ny Farafangana ary 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1,5 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alin-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja ho latsaky ny 2 metatra. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adinim-panonjana An'Onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 4,7 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonta adidim-panonja ranomasina. Avon'ny onja ho latsaky ny 4,7 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony avaratra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adinim-panonja ranomasina, avon'ny onja ho latsaky ny 4,8 metatra, hahatratra 1,7 metatra amin'ny manakaiky ny tendrony avaratra.